Inona ilay structure idéale ho ana vidéo iray mba hahafahanao misarika ny attention ny mpanjifa? Dia azavaiko ato anatin'ity vidéo ity izay. Miarahaba anao, tonga soa eto amin'ny Vidéo Mania. Nantenaina no anarako. Eto hiresaka momba ny vidéo sy ny marketing, satria resy lahatra fa ireo compétence roa ireo no mila anahana raha ohatra ka mitady visibilité sy mitady client ianao. Raha liana amin'izany ianao dia ataovy reto zavatra roa reto. Voalohany indrindra, manaova abonnement dia activeo ny cloche notification, amin'izay ianao marika ny vidéo rehetrarehetra avoakako. Faharoa, manana cadeau. Jereo amin'ny description dia cliqueo amin'le lien hoe "Comment créer des vidéos qui vendent sans dépenser une fortune". Guide nataoko izy io mba hahafahanao manomboka manao vidéo sady fa indrindrindrindra mametraka ny stratégie de vidéo marketing ao amin'ny secteur anao. Raha mieritreritra ny hanomboka hanao vidéo matetika ianao dia tsara raha manana modèle sy structure anao manokana ianao. Amin'izay mora amin'ny olona ny ahafantatra hoe zany fa vidéo any anina na ty vidéo any anina. Moa koa manamora ny zavatra lazainao sy manala be an'ilay syndrome de la page blanche. Dia samy manana ny structure ny olona, fa ireto misy singa efatra izay tena mila hitataratra matetika. Voalohany ny accroche. Io ny tena important indrindra raha ohatra ka tianao hijery ny vidéo anao ny olona. Fomba iray hanaovana zay ny fampahafantarana ny olona ny zavatra ho resahanao ao amin'ilay vidéo. Faharoa manaraka izay, sady hoe facultatif le izy, dia ny générique. Raha tianao développer ny marque ny entreprise nao dia tsara ianao mamorona générique, sady amin'izay hoe manampy amin'ny resaka répétition lay izy. Fahatelo manaraka an'io dia ny contenu. Ao amin'io partie io anao no miéduquer an'le futur client anao ny amin'ny valeur omen'ny tolotra ataonao sy ny orinasanao. Fomba ray ihany koa izy io anehoana ny expertise-nao, ka aseho eo ny avantage sy ny inconvénient analoha hevitra iray zay hoe mifanaraka amin'ny secteur anao sy ny offre anao. Fa efatra farany ny appel à l'action. Faranao amin'ny appel à l'action foana ny vidéo anao, satria efa vitanao partie éducation de misy ny olona vonona, tsy ny rehetrarehetra fa misy amin'ny apahany de eo no asainao mandray décision izy. Afaka ataonao hoe appel à l'action tsotra le izy, ohatrany hoe abonnez-vous, like, partager, commenter, fa afaka ataonao koa izy io hoe appel à l'action de vente, ohatra hoe demander un devis, inscrivez-vous, commandez dès maintenant. De asio réaction sy partage ty vidéo ty de amin'ny vidéo manaraka indritsika miona, fa mandra-pahatonga an'izay soyez visible, soyez mémorable.